fa izy ihany koa no mivaliantsika makany amin'ny lafiny toetry ny andro indray raha toa ka efa nieritreritra ny handatsaka orana artifisialy any amin'ny tapany atsimon'ny nosy ny fanjakana no ny ahitany dia fantatra fa nahazo rotsakora ny faritra iny ny farany herinandro lasa teo vokatry ny fisiany andro ratsy fanampanazavana avy hatrany avy eo anivon'ny sampandrara mpamantatra ny toetry ny andro. Tamin'ny faraparan'ny herinandro teo iny zany dia nahazorana ny faritra atsimo atsinana nosy iny sy ny tany amin'ny faritra atsimo tany satria misy an'ilay andro ratsy tany amin'ny atsinanany farafangana amin'izao tsika miteny izao izy dia efa mihamana lavitra ny Madagasikara izany hoe any amin'ny 500 kilometatra any morontsiraka atsinanany nositsika izy zany amin'izao noho izay dia tsy misy atahorana raha ny amin'ny toetry ny andro aloha ny resahantsika ny eto Madagasikara dia manomboka rapitso dia ho maina ny andro saika manerana ny nosy mandra-pahatapitry ny herinandro dia ho maina ny andro. Tianay marina kely fotsiny dia manentana antsika zahay meteo malagasy ato anatin'ny ministeran'ny fizahantany fitaterana ary famantarana ny toetry ny andro mba ho tondra ohatra maheno vaovao hafa isika dia tianay zahay tsy nefa manara-maso akaiky ny fizotran'izany andro ratsy izany ary mety an'io alina izy io no ahazo anarana fa amafisinay hoe tsy misy fiantraikany amin'ny toetry ny andro eto Madagasikara. Ny tianay amafisina fotsiny angamba dia hoe morontsiraka atsimo atsinana nosy iny dia andrivotra be mihitsiny dia ny mpiandrika zany no mila mitandrina sy maka ny fepetra mahakasika an'izay dia rapitso dia ho mafy koa ny fitsokan-drivotra miainga any Ambatondrazaka mandra-pahatonga ny atsiranana any.